Ireo zavatra manahirana isaky mikarakara dossier eto Madagasikara. Gyal toli, gyal toli. Fese sabe still sama gyal boli. Punani yore fama ne fese na hori. Kate ya kholi ya kholi ya kholi. Gyal toli. Manaraka! Iza moa ny farany? Manaraka! Manaraka! Ah! Ary ohatrany efa lera izy izany an! Miverena rahampitso e! Manaraka! Ary ohatrany mbola tsy ampy ity dossier-nao ity izany an! Miverena rahampitso e! Ataovy sérieux! Nenahy anie tsy olana le miverimberina aty fa le filaharana be ato e! Miverena rahampitso ramose fa tonga dia raisintsika voalohany ianao e! Eny ara! Ha! Ary ohatrany mba tsisy olona androany an! Ah, complet ny dossier-ntsika. Ramose a! Lahady anie androany! Hein? Miverena rahampitso e! Tonga rahampitso an! One drop, bloodshot, oh. One shot, karaha ataoko misotok. No spade town when a bad man, bad man. BS town when a bad man, bad man. Can't be a gun when a bad man, bad. Miverena! Shhh! Verifieo tsara aloha le dossier e! Latsinainy androany. Aiza ary e? Ty. Complet daholo ito a! Ze anontaniana misy daholo. Njaso ary verifieko e! Ha! Ohatran'ny tsy ato ty anaranao ty a! An? Verifieo tsara aloha e! Masonjoany Alvin Crafter. Njaso ara hoe! Ah! Masonjoany Alvin Pasteur zao ny ato a! Tsy mitovy amin'ny copie anao. Ny an'iza izany no tena marina e? Miverena any amin'ny fokontany naterahana dia any amin'ny tribunal avy eo. Samy manana ny base de données-ny sy ny fomba fiasany manko ny bureau tsirairay dia mila marininao izany hoe iza no tena izy. Aleo ary fa hiverina indray rahampitso e! Manaraka! Salama e! Saika haka an'ilay taratasy amin'izay. Ha! Efa nisy naka teo anie ny taratasinao e! Ha! Tsy za zany a! Jereo tsara aloha ny tarehiko. Tsy fantatra amin'ny taratasy ny tarehy ramose a! Mety hoe mitovy angamba ny anaranareo. Ah! Tena leo aho e! Copie simba, taratasy very, anarana diso. Fa ahoana ianao no mbola mitoja ireny kitapo be ireny? Tsy fantatrao fa ianao anie tokana e! Izaho tokana? Inona indray izany? Fanavaozana ny asam-panjakana izany izy io mba hialana amin'ny olana sedraina amin'ny fikarakarana taratasy ohatranao izao. Andana ataovy ny enrôlement biométrique. Dia inona no entina? Raha efa feno 18 taona ianao dia mitondra ny copie naterahana fotsiny. Dia manantona ny fokontany. Aleo ary hanao an'izay enrôlement biométrique izay e! Jesus dingwene bim type shit type shit kudikwa zvitatu arigeze nevim gangster gangster madipa mwana auya kubvenyu nejini. Oui! Aiza ary ny copie naterahana dia maka empreinte ery ianao? Tokagna, izy volagniko zegny efa anao ray tokagna. Zao tsy mahatokagna. Maka sary ery amizay ianao. Ndrasika e malokana. Ao ramose a, tsy mihetsika a. Oa! Le tanana ramose a! Bon photo delirisy amizay. Bon ok c'est bon. Rehefa tafiditra anaty base de données iray sy madio ianao dia mahazo an'ity. Iny ny NUI anao laharana tokana. Hay! Fa misy bandy namanay zay hoa tapa-tanana de tsy atao zany? Na kilemaina, na bevoka, na be hanitra, afaka manao daholo. Ary maimaimpoana fisoratana anarana biométrique a! Eny ary e! Aleo hikarakara dossier amin'izay. Heureusement qu'on est des croyants. Je sais c'est Dieu qui m'a créé. La femme une créature incroyable. Ha! Ary aiza ny dossier nao? Tsisy! Miverena rahampitso e! Ity ny NUI-ko ramose a! Ah! Alvin Masonjoany Craftera! Tena enao tokoa ity! Ato daholo ny sarinao sy ny mombamomba anao rehetra. Ok mazotoa ary e! Ary tena manamora ny andavanandro tokoa ity izao tokana ity an! Andao hiaraka hampandroso an'i Madagasikara. Ny fisoratana anarana biometrika dia dingana voalohany ahazoana vokatra any aoriana any. Permis, kara-panondro, sy ny sisa. Tsy miresaka ny zavatra hafa isika eto an, fa miresaka ny zontsika. Izao Malagasy ary izao tokana.